Mitohy ihany ny fidirana amin'ny fiainan'olona. Ny fiainan'olona idirako androany dia ny fiainanareo vehivavy. Fiainanareo vehivavy. Maninona moa zany nareo vehivavy, vehivavy gasy any Madagasikara no manaiky ampirafesin'ny lehilahy anankiray? Nareo dimy vavy, 10 vavy nareo fa lehilahy anankiray no mampirafy anareo. Fa maninona? Maninona ny anjaran'le lehilahy no mampirafy fa tsy nareo? Maninona nareo no voatery tsy maintsy handady amin'ny lehilahy anankiray? Fanontaniana voalohany. Fanontaniana faharoa, maninona moa nareo no manaiky inona moa zany tongotongoan'ireo papa sauce ireo? Papa sauce ireo anti-da, be kibo, ratsy, tsy haiko inona daholo, efa manambady vady aman-janaka firy an? Nareo zay manja kely, manja kely mbola mpianatra any amin'ny lycée, mpianatra université an, ny hatsaran-tarehinareo an, ny fahaizanareo an, ny inona moa zany, ny fanahy maha olona anareo an, inona moa zany, kitsakitsahany papa sauce. Lehilahy lehibe tsy tsisy lavana azy. Matoa izy a, lehilahy lehibe manambady aman-janaka izy mbola miaraka, mbola manana mitaiza sipa kely amin'ny vola, amin'ny vola dia olona tsisy lavana azy zany. Olona tsy manana ny inona moa zany, tsy manana grandeur d'âme, olona tsisy lavana azy, olona tsisy fotony. Fa manambady aman-janaka ianao mbola inona moa zany, manambitamby sipa kely ery amin'ny iPhone 14 sy ny rehetra rehetra, olona tsisy lavana azy. Ka maninona nareo sipa manja kely a? No mandady amin'ny papa sauce. En plus n'izany a, be dia be ny zavatra tadiavin'ny papa sauce a, d'un, tsy maintsy fidèle aminy ianao, nefa izy manambady a, fidèle aminy ianao a, saro-piaro be ery izy, gejaina ianao tsy mahazo manao an'izao, gejaina ianao tsy mahazo manao an'izao a, ary pire ara, forcer-ny ianao hiteraka aminy, izy vao manambady aman-janaka. Dia ianao sipa kely mbola vao vao misonitra a, mbola manana ny avenir anao, mbola manana ny retraretra, maninona ianao no manaiky tombotomboan'ry papa sauce a? De voatery ve ianao koa hi-zesta any amin'ny inona moa hotel de luxe, any amin'ny hotel de luxe mihinana pizza, de mandeha quatre quatre, de afenina le numéro a, de hi-zestiavana aminay eto amin'ny Facebook sy amin'ny Instagram. Fa maninona, inona zestiavanao? Ianao ve tsy tokony menatra? Zay le izy. De ny valin'izay moa zany de satria ry papa sôsy na le bandy mampirafy a, bandy manambola, bandy manambola ireny bandy ireny, bandy bôgôsy, nefa raha bandy bôgôsy a, nareo koa belle gosse, nareo koa manja nareo, fa tsy hoe bandy bôgôsy anakiray no ifampitadiavan'ny tenisany, iadivan'ny tenisany ery an-tsena ery, fanaovan'ny tenisany taimbava ao facebook, inona ny antony? Tsisy afa tsy le vola zany explication, explication manambola le bandy de afaka mampirafy eh. De maninona ny lehilahy gasy no manambola noho ianareo? Zay le fanontaniana mipetraka, maninona lehilahy gasy no manambola? Maninona izy no manambola fa tsy ianao? Satria raha dinihina Madagasikara tsy hitako mihitsy no manery ny vehivavy hoe atao kilabao ny vehivavy hoe misy segregationni-, inona moa zany, sexisme amin'ny lafiny asa na amin'ny lafiny fianarana. Ny lehilahy sy vehivavy dia miaraka lakilasy iray. Tsy ohatran'ny firenena sasany hoe misaraka lehilahy sy vehivavy dia mety hoe zavatra tsy alehany ny ampianaranareo fa ny ny inona moa zany ny lehilahy no ampianarina zavatra tsara ohatra. Fa samy niaraka nianatra nareo tamin'ny mbola kely, samy nianatra niaraka nanao université nareo, samy niaraka tanatin'ny fahantrana nareo na tanatin'io io fiainana Madagasikara io, mitovy tsisy hafa ny départ nareo sy le bandy manambola. Fa maninona le bandy, maninona ny bandy foana no manambola? Zay le fanontaniana mipetraka. Maninona le bandy no manambola? Inona ny capacité hafa ananan'le bandy par rapport aminareo? Fa fahitako azy a, eo le hoe inona moa zany firenena machiste na ohatr'izany de hoe avelavela foana vehivavy, fa nareo no manaiky an'izay situation zay, nareo no manaiky an'izay. Maninona moa, inona moa zany nareo no tsy manambola ohatran'ny lehilahy? Inona ny antony? Inona nataon'ny lehilahy nananany vola? Satria matoa ianao manam-bola dia miketrika izy, na nanao daka tsy madika izy hanao inona, dia nareo koa nge afaka manao an'izany e. Raha nianatra izy, ingénieur izy, tsy haiko manana poste ambony izy, nareo koa afaka manao an'izany. Raha manana poste lasa député izy, ohatra, nareo koa afaka manao an'izany. Dia maninona zany nareo no voatery hanao makorelina? Zay, dia maninona nareo no inona moa zany amin'ny Instagram, inona moa zany TikTok io dia tena mahamenatra. Vehivavy lehibe ohatranareo isan'andro dia hanao an'izao foana, isan'andro dia izao foana, dia izao foana, dia izao foana isan'andro. Zay no ataonareo isan'andro, isan'andro, isan'andro. Dia za efa ela be vao kopy hoe ka moa zany anaovana an'io TikTok io hisintomana lehilahy. Mikil ny tena marina amin'ny tiktok io, mikil. Ao zany no mamoaka ny inona moa zany, ny nono, ao no mamoaka ny hatsarabika sy ny vody sy ny rehetra rehetra ao amin'ny tiktok io. De vehivavy lehibe ohatranao hoe de tsisy zavatra atao afa tsy io tiktok io isan'andro io. Lasa hoe inona moa zany, andevoziny le lehilahy satria ny bandy zany mijery eo zany. De ady raha vao metimety amin'ny bandy de iny de contact, de serasera, de mandeha ny rehetra rehetra. Eh, de anao zany voatery hivarotena amin'ny TikTok, voatery hivarotena amin'ny Instagram, avoaka daholo lavatay io, ao amin'ny Instagram miteny ny olona, ah, inona moa zany, ka mandeha plage kosa ve tadiavinao hanao bodofotsy, ah, ka tsy hanao bikini zany. Aza presahana zay fa ny anaovanareo an'io bikini ao amin'ny Instagram io, ah, de sintomana lehilahy. Tsisy afa-tsy zay ny explication iny, izay fitiavana amin'ny bika, zay. Misy vehivavy eo tsy manao akanjo mihitsy amin'ny Instagram, ah, fa maillot de bain foana, maillot de bain foana, bikini foana, satria misy tanjona eo. Ein, zay aza presahana, zay aza modina fanina, ah, ka andeha plage ve zay de hanao, ah, ino tadiavinao hanao, ah, tadiavinao hanao bodofotsy, hanao palitao? Non, ny andehananareo, namoahanareo sary io, de voatery ve nareo tsy maintsy hampiasa filtre, voatery ve nareo tsy maintsy hampiasa tip top amin'ny apetaka émoticône amin'ny rehetra rehetra iny, isoignena ny image nareo, anatsara ny image nareo, anitomana an'ireo lehilahy manam-bola reo. Ah, fa maninona tsy mba nareo no manam-bola? Départ mitovy. Ah, eritrereto ny jiranonareo misy kôfy boay ohatra hoe tafo amin'ny jiranonareo ao, misy tafo amin'ny bandy ao jiranonareo ao. Nefa io bandy jiranonareo ao, bandy niaraka nianatra taminareo, bandy niaraka quartier taminareo, mitovy tsisy hafa. Ah, ka maninona le reny tafo? De nareo mihitsy zany no tsy hanao. Nareo tsy hanao, miraviravy tanana, de en plus n'izany a, misy solution facile, solution facile de ty. Ah, ty ny amidy. Maninona zay lehilahy tsy manao makorel? Maninona zay lehilahy tsy manao ny ataonareo anao TikTok isan'andro? Maninona tsy manao an'izany zay? Satria zay a manana inona moa zany, ambo-po, manana herin-tsaina, manana fierté zay. Zay ny tsy varotanao tena ao. Ianareo ve nahita lehilahy tao maka sary de miamboatra zao? Hoe ampiseho vody na maka sary de tsy haiko, rehefa tsy manana nono zay de zavatra hafa no ny inona moa zany aderadera ao. Tsy manao an'izay mihitsy zay lehilahy, fa na zay tsy manam-bola na zay ny manam-bola. Zay le izy, fa tsy zay mihitsy ny andany andro amin'ny TikTok isan'andro isan'andro, tsisy lehilahy gasy manao an'izany eo. Asa sarim-bavy angamba izy manao an'izany. Fa mba mieritrereta tena nareo vehivavy gasy, izesizesy tamin'ny any amin'ny Radisson, oaly alika sipa kely ireo 18 taona, 21 taona, izesy tamin'ny Radisson ao Antananarivo amin'ny front water. Hein, de tsy miandra ve nareo sipa kely ohatran'ireo anao izesizesy tany any amin'ny hôtely zany, zany ny nahafantarako hôtely tsara Madagasikara, de ireo sipa kely ao amin'ny inona moa zany ao amin'ny Instagram ireo. Any Iran zay, any amin'ny tsy haiko 5 étoiles rehetra rehetra ireo sipa kely ireo, satria ireo sipa kely ireo tsy zatra ataony raha tsy manaraka vadin'olona, tsy zatra ataony raha tsy manaraka papasosy. And lamaody indray a, ny fiarahana amin'ny papasosy izay sy tiavana anao, io aho mihinana pizza, io aho fa hanao vacances ery en Fort Dauphin, io aho fa zao sy zao, nefa nitondran'ny papasosy any tenisany any de hoaninareo andeha hoany. Fa ohatra tianareo papasosy a, karakarainy ny fianaranareo a, ataony izay lasanareo raha ohatra tianareo izy. Fa matoa entina any amin'ny hôtely foana nareo, entina amin'ny hôtely foana nareo, mitsangatsangana foana, de satria zay, mazava ho azy zay, tombotomboa ny lalanareo. De nareo hoe de voatery hiandry papasosy disponible, hoe ino moa zany Saint Valentin androany, de papasosy zany any amin'ny vadiny, de miandry indray aloha ao. Krismasy ny andro any amin'ny vadiny papasosy, de miandry indray. De miandry papasosy misy iraka kely hoe andeha hanao mission papasosy, de iny fandehako. À tout moment zany tsy maintsy disponible amin'ireo garde à vous amin'ny papasosy, hoe andeha indray papasosy. De hiady amin'ny vavin'ny papasosy, hey, ianao nge tsy manja noho izaho e, de tsy miandry avy eo ianao hiady amin'ilay vadiny. Raha ohatra manakambo aloha de manaova mariage ohatranazy, mangalà papasosy ohatranazy. Le vehivavy ao an-trano ange, hein, manana olona manam-bola izy miaraka amin'ny olona manam-bola, le vehivavy ao an-trano. Fa ianao aty amin'ny sisiny aty, de ianao zany vadikely n'olona foana avy eo ianao mandra-piainanao, miteraka ianao amin'le papasosy, de ahoana no avin'le zanakao? Fa nga anao de tsy afaka nanao zavatra nataon'ny papasosy mihitsy mba naha papasosy azy? Ianao nga tsy afaka manao mamasosy? Zay mamasosy zay aloha nga tsy resahako zay fa ratsy be koa zay. Fa tiako tenenina hoe tokony mba hitovy ny inona zany fananan'ny lehilahy sy ny fananan'ny gasy raha Madagasikara, satria mitovy départ. Fa le vehivavy mihitsy a no tsy hanao raha, tsy hanao raha le vehivavy a, fa hiandry hivarotra tena, hivarotra tena, hivarotra tena ny hatsarana. Ah. Zay indray aloha fa eh, andeha hiasa ny bandy satria ny bandy miasa fa ny sipa zany a reny Madagasikara reny mandava-taona avy eo sipa manja kely reo mandava-taona de manaraka papa sôsy eran'izay alehany iny manaraka papa sôsy eh. De mandava-taona ve nareo de manaiky de manao hira, manao hira de de ina moa zany tena amin'ny hira hoe ah ah tsy ina moa zany tiako foana ianao na maditra keliko na maditrako tiako foana eh eh tsisy compteur io, tsisy tableau io, eh le avy le le lafan'ny lahy ry le lafan'ny ray tsy haiko ina, zany ny hira atao hoe mba namboatra saina hoe hoe Efiko foana na mampirafy ary ianao, misy hiran'izay any e. Efiko foana na mampirafy ary ianao. Dia efiko foana na inona koa ilay anankiray hoe tsara miaraka amin'ny vadin'olona. Izany ve ny fierté? Izany ve ny fierté? Inona ny antony iarahanao amin'ilay vadin'olona? Satria manam-bola ilay bandy. Beau gosse ilay bandy nefa ianao tena tsy beau gosse. Zay ilay izy. Fa ilay tsy fisian'ny atidoha, ilay tsy fananana fierté. Hein, de kitsakitsahan'ny olona ny hasina maha olona anareo. Nareo anie mizeste nareo ah, ah, mandeha amin'ny i water tsy haiko inona i Radisson, mizeste be nareo amin'ny ao amin'ny an'io ao amin'ny Facebook ao sy Instagram nefa olona tsisy lavanareo satria hosehosen'ny lehilahy ny hasina maha olona anareo satria nareo tsy mba ni-demerde ohatran'ireo lehilahy manam-bola ireo. Zay.